Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny pejy RJL sy ny mpanaraka ny live rehefa amin'izao raharaha mafanafana zao. Tamin'ny 5 ny ora nifanarahana zay tokony andehanan'ny fandaharana, kanefa mbola teo am-piandrasana ny namana sasany izay nisy olana tsy mety tafiditra mihitsy a, tokony maromaro zareo niditra mivantana eto a, fa isaorantsika ny solontena efa eo am'izao fotoana izao. Mety mbola hanandrana hiditra eo ihany ny sasany a, misy any am-pandehanana any a, iarahanareo iaraha-mahalala ny zava-misy a, tsy afenina aminareo zany fa nandeha live teto tamin'ny farany iny a, dia ny sécurité ny namana tsy maintsy priorité, dia tsy maintsy mbola nandamina an'izay, de zay no mahataraiky anay io a, ka ialana tsiny amintsika fa sécurité avant tout. Faly miarahaba anareo mianadahy nosy efa fantatrareo fa omentsika fitenenana angambany a i Felana zay atao hoe vahiny amin'ny anaran'ny mouvement Gen Z am'ty takariva ty. Miarahaba anao. Oh, lasa izy, tapaka. Miarahaba ny Mostana. Miarahaba anao, pasteur. Faly miarahaba anao, pasteur, tonga soa eto indray tsika zany. Afaka ino izy? Ya, miarahaba ny Felana, mihinanao fitenenana, présentation kely na de efa fantatr'olona eny ary. Salama aby a, Felana Andria, tanora mpitolona dia tanora mandrafitra ihany koa ny comité d'organisation ho an'ny Concertation nationale des jeunes. Misehatra ihany koa ao anatin'ny resaka tontolo iainana, éco-geste, voilà, dia entrepreneur ny tenako. Misaotra tompoko, misaotra betsaka amin'ny famarinany fanasana am'ty takariva ty. Tonga de ny voamaso mpitserina ny asabotsy 18 aprily rapitso. Aiza ho aiza, be de be ny feo nandeha ny hoe misy nanao fanambarana, ianao moa efa niteny tamy maraina hoe toy zao ny zava-misy, fa tsara angamba namafisina izy hoe azafady, hoe aiza ho aiza tsika, raikitra tsara tokoa ve, mba tsy hampihazoazo ny olona zay mety te ho avy manoloana an'ilay antso nataonareo. Manoloana ny fihetsiketsehana rapitso moa izany a, dia tsy misy ny fihemorana fa raikitra soamantsara na dia miely aza ny tsaho sy ny fanambarana ataon'ireo tanora hafa izay lazaiko etoana fa voakarama mihitsy a, ohatran'ny hoe manatsatso hoe tsy raikitra indray ny tolona noho ny fampiresahana. Izay lavina marin-drano fa tsy nisy mihitsy ny fampiresahana izay tokony hampijanona ny tolona, ny fihetsiketsehana izay atao rapitso ho fitohizan'ny tolona. Tsara tompoko, mazava zay a. Azo fantarina ve ny antony nahatonga an'ilay fanambarana nataon'ny namanareo sasany hoe tsy haiko tsara moa précisément le terme nampiasainy hoe tsy hoe miato fa hoe mihemotra, sa tsy haiko hoe inona ny zavatra nisy teo anelanelany teo mahatonga an'izay ohatran'ny fiovan-kevitra, satria be ny olona taty aminay no nanoratra zay moa ny tena zay hoa tsy organisateur Gen Z fa zay mpampita hafatra fotsiny, fa zay no antony anasana anareo mba am'izay izy hoe aleo makany amy loharano de tsy atao intsony hoe honohono, satria de io koa manairana amin'ny fiarahamonina gasy a, be loatra ny honohono, fa aleo nareo eo an-doharano mihitsy no anontaniana ya. Izy io a dia nanomboka tamin'ilay zoma voalohany tamin'ny heriny anio, tamin'ny fihetsiketsehana natao teny Ambohijatovo fanairana voalohany. Dia nisy a ny pourparlers izay nentin'ny ilay tanora atao hoe Dera, izay tanora orange, hoe andao hifampiresaka amin'ny PM, izay ny PM no niantso. Dia nisy a tanora, ny ankamaroany tsy namanay, fa nisy namanay nandeha nankany a, nandeha niresaka, nifampiresaka. Ny tatitra avy any a tsy nazava, tsy nisy tatitra mazava avy any hoe inona tokoa no atao. Tsy nisy zavatra mazava nivoaka avy any. Ny asabotsy ho ahy manokana tsy teo satria nanana asa tsy maintsy natao aho, dia ny namana rehetra teny ihany. Fa tsy nisy mihitsy izany io fifampiresahana io izay tokony hoe hampijanona ny fihetsiketsehana fanairana momba ny famerenana ny fitakiana izay efa natao teny an-kianja mbola tsy vita. Ya, manahoana ny vaovao ny namantsika voatazona ry Carine sy Docteur Rija, Herizo, Nomena raha tsy diso koa mbola any, misy akom-baovao ve mba azo zaraina amin'ny olona na ny fahasalaman'izy ireo sy ny momba azy? Somary sarosarotra aloha amin'izao satria ny ankamaroan'ny ankizy misy miafina satria raikitra ny adalambo moa izany. Dia i Nomena manokana no efa nivoaka. Niantso ahy izy tamin'ny maraina nilaza fa salama tsara. Izy moa izany no tsy dia nidina teny an-kianja. Dia niresaka izy hoe milamina tsara hozy izy fa ndao asiana veverana io rahampitso io, ohatran'ny hoe karazana temporisateur izany. Hoe ndao tsika hilamina, ndao eritreretina stratégie hafa. Dia fa izy aloha izany nilaza fa tsy nisy herisetra niantra taminy, fa kosa nilaza izy hoe nisy hozy izy nitondra sakafo ho anay, dia rehefa nasiana nandraman'io olona io ilay sakafo dia tsy nety nanandrana ilay olona. Izany hoe misy zavatra hafahafa izany ao. Momba an'i Carine sy Rija indray, dia alarobia alina ry zareo no natao sarika am-pandriana karazana sambo dokotra. Androany atoandro taorianan'ny tamin'ny 12, izay vao fantatra hoe eny amin'ny toby eny Betongolo zareo. Tao alohan'io siosion-dresaka be dia be hoe eny amin'ny BC, tsy fantatra mihitsy izay nisy azy. Izahay efa nitaintaina hoe raha ohatra izany ka tsy any amin'ny polisy n'aiza n'aiza, ngô dia kidnapping ity zavatra ity, enlèvement. Efa nitaintaina daholo ny namana, efa nisy publication nivoaka mihitsy ary momba an'izay satria atao ahoana ny hijery an'ilay namana fotsiny hoe tsy hita any dia tsy mahazo vaovao ianao, ny fianakaviana izay anontanianao mitaintaina, dia tsy maintsy nanao communiqué ny namana hafa izany hoe tena tsy hita ry zareo, enlèvement, séquestration izao zavatra miseho izao raha toa ka tsy any amin'ny mpitandro ny filaminana ry zareo. Androany efa atoandro vao fantatra hoe aiza no misy an'azy, ay any Betongolo. Mbola tsy sûr koa ary anio fa ny fianakaviany moa izany no tokony handeha hijery any, fa ho anay moa izany somary miovaova toerana dia tsy nijery, tsy afaka mijery any na dia hoe te handeha hijery an'ireo namanay arany, na dia ho sécurité an'ilay sakafo fotsiny ara dia tsy afaka nanao. Henjana be izany hoe na ry zareo mpandray ny sakafo ary tsy nety nihinana an'ilay izy, donc zany misy suspicion na empoisonnement na élimination mihitsy, zay mantsy mahatsara le manao le vaovao mandrakariva satria tsy raha vao tsy manao tapage tsika de adino any ireny, tsy hoe adinony any fa manjary lasa sanatria maninona fa misaotra anao manome an'izay vaovao zay. Ya, ho anao manokana, ianao zao no eto, manao ahoana ny iainanao an'le stress satria na tiana na tsy tiana maromaro ny lohandoham-pisorona zany zao mise sur la touche, dia mety stratégie koa zay mantsy hoe farany mireraka reo Gen Z reo, ela ny ela politique d'usure mantsy io, dia rehefa mandeha ny usure de farany mety hoe aa ny aina tsy hananam-piry fa de aleo aloha hipetraka kely. Za manokana aloha dia tsy hoe fandokafana na toraka voninkazo fa tena miaiky hoe tsy mbola miteny hoe lava akory fa nakisaka iny ry Carine, de ty ndray ianao zany eto an, zay message zay mantsy anisan'ny ngeza be ho an'ny vahoaka ray manontolo mihitsy hoe afaka mbola manana rehareha hoe manana tête maro zany nareo ao amin'ny mouvement Gen Z sy ny mpitolona rehetrarehetra, ary zay no tena zavatra mahafaly zay fa tsy hoe miankina amin'ny olona anankiray na roa na telo fa raha akisaka ny ray de mitsangana fa ho anao manokana ahoana ny iainanao an'izao tension. Tena azo an-tsaina hoe mafimafy zao am'izao tsika miteny zao. Ho anahy manokana aloha, depuis septembre efa nivonona ihany, satria fantatra hoe mangarom-biby an-davaka ity zavatra atao ity. Efa pression efa 65 ans ty zavatra ity no niainantsika Malagasy a. Dia ianao te hanala ny mafia, donc mila mafy izany ao anatin'ilay izy. Ho ahy manokana, atao hoe zaka ihany ilay izy, satria atao hoe ohatran'ny hoe tsara ilay izy aloha nanomboka. 16 taona ary izay aritra ihany a. Izao ao anatin'ny ady a, eto izany vao tena ilaina ny hamafisan-tsaina. Fa ho an'ny fianakaviana sy ny manodidina, ho manokana manan-janaka kely 11 taona, efa manomboka misaintsaina, efa matakatakatra, teny amin'ny 13 mai izy nanaraka ahy. Niteny koa izy hoe izay koa izy tsy mila trosa. Somary mafy ho an'ilay manodidina izany ilay izy, ho an'ny ato an-trano. Ny vadiko tsy mahazo aina amin'ity zavatra ity, ny reniko tensionnaire, mitaintaina lalandava hoe tsy tiako mihitsy ity zavatra ataonareo ity fa tena en danger zahay, tsy mahandry andro, tsy mahandry alina. Ny proche izany no tena marary an'ilay izy. Fa ho anay moa ilay izy efa izay nangaro-biby an-davaka, efaina ity satria izay ilay hoe adidy. Manoloana an'ilay hoe tête-na Gen Z, iny moa izany hanomezana tsiny anay foana hoe biby tsisy lohany, biby tsisy lohany. Fa ho anay Afaka mafimafy kely zay hono izy ny mpihaino fa misy tsy maheno tsara. Amin'ilay resaka ilay hoe ny Gen Z izany mahazo tsiny, hoe ny anareo biby tsisy lohany. Ho anay manokana dia force mihitsy ny tsy fisian'ny lohany, satria izahay ao tsy mifampibaikobaiko fa samy baikoin'ny fitiavan-tanindrazana, samy baikoin'ny vina, ary samy mahafantatra ny marary an'i Madagasikara tokony hidivana. Dia na io ilay izy tsisy lohany io mihitsy no force ho an'ilay mouvement, satria tapahanao ny iray, mipoitra ny hafa, tapahanao ny iray, mipoitra ny hafa. Izay daholo ny révolution citoyenne nahomby rehetra naneran-tany. Tsy mila lohany tokana, satria lohany tokana no navoan'i Sankara, lohany tokana no navoan-dry Che Guevara. Donc izay mihitsy ilay tactique, tsy misy lohany tokana fa lohany maromaro. De toute façon, hevitry ny maro no mahataka-davitra, tapahanao ny iray, misy mipoitra hafa foana eo. Izay no ijoroana. Toroko androany no mipoitra, raha tapaka ny lohako rahampitso, misy hafa foana eo. Ia, Mostanina sao dia handray fitenenana. Eka, miarahaba ny felana, miarahaba ny mpijery rehetrarehetra moa izy teo, efa vita ny fiarahabana iny moa. Misaotra anao felana, misaotra anao sahy mijoro aho amin'izao fotoan-tsarotra izao. Ary mbola mankasitraka ianareo tanora be dia be, mbola azo lazaina hoe mijoro manana hazon-damosina. Raisiko atomboko amin'le resaka ny mpitondra amin'izao foana moa io hoe nareo tanora tokony hianatra politika. De mbola averiko eto ihany ny zavatra noteneniko tamin'ny farany iny hoe tena isaorana ary, tena isaorana ary aho manana tanora ohatran'izao be dia be, satria raha niteny PM moa tamin'ny herinandro iny hoe tokony hanova toe-tsaina ny olona, ny Malagasy hozy, tokony hanova toe-tsaina zay vao handroso isika. Ny mahagaga anefa androany, tsy izao ve le toe-tsaina ilaina ovaina, zany hoe laisser passer, laisser faire izay namotika an'i Madagasikara? Todika amin'ny vahoaka malagasy indray aho. Fa inona no tiantsika tongavana? Le tanora zay, miala tsiny mampiasa an'le terme felana hoe be tamin'ny andronay manko zay tanora zay, nitenenin'olona hoe be dia be ny tanora midororororo. Zany ve le zatra mitehaka lava na hoe le tanora zatra maka t-shirt, le tanora zatra maka koveta? Zay ny iadivana satria raha azoko tsara, anisan'ny iadivan'ny tanora am'zao hoe hiala am'le fanabadoana ny vahoaka malagasy. Zao aho faly, tena faly aho mahita ny tanora be dia be sahy mijoro, tsy azonao hozongozonina, satria tamin'ny fahatanoranay a, betsaka ny tanora voavidim-bola. Zay nahatonga an'i Madagasikara mikorosofahana. Raha tamin'ny andronay moa niteneniny zareo hoe tanora ho avin'ny firenena, fa be dia be ny tanora matim-bola tamin'izany. Tsy hoe androany tsy misy zany tanora matim-bola zany, hita, tsikaritra amin'ny zao be dia be zao fa hoe misy ny matim-bola, misy ny matim-boninahitra, misy ny te hiaina zavatra tsy tokony hiainana androany te hihazakazaka, fa isaorako indrindra izany fanovan-toe-tsaina izay hoentin'i ry Carine, i ry Felana, i ry Dany, izay hoe mbola sahy mijoro androany. De tiako ny manentana ny vahoaka malagasy, ny ray aman-dreny rehetrarehetra, ny ara-drazana, ny ara-pinoana, ny ray aman-dreny, ny association rehetrarehetra hoe maninona tsika androany misy tanora sahy miteny zavatra tsy mety, sahy mijoro amin'ny heviny na dia omena vola, omena toerana, vidiam-bola iezahana vidiana, tsy mivadika amin'izany heviny izay fa hoe andao fa Madagasikara ny mandroso, Madagasikara mitraka ny tadiaviny. Tsy reharehantsika ve zany ry ray aman-dreny hajaina? Fa maninona androany rehefa atao hazalambo ny tanora, tsisy ray aman-dreny sahy mijoro mba miteny hoe aoka ry zalahy zay a! Tsy izany ve ny adivantsika tamin'ny fitondrana rehetrarehetra teo aloha? De hoe nanenjika ny tanora, namono ny tanora, de androany a, rehefa miteny moa androany teo amin'ny pejiko de hoe mba ajanony io fanenjehana io, de be dia be zany le tanora mahazo ranondranony miteny hoe aiza misy fanenjehana eo? Tsy haiko. Asa miandry ny dadabe an'zareo voahenjika zay reo vao mahita an'le fanenjehana. Fa androany an, miantso ny vahoaka malagasy. Raha zao ny ataon'ny tanora, zao ny fanenjehana ny fitondran'ny tanora, inona ny andrasantsika rehetrarehetra, indrindra mitodika aminareo mpanao politika rehetrarehetra, izay mihevitra hoe mpanao politika, maninona androany tsisy mpanao politika sahy miteny, sahy mijoro miaro ny tanora malagasy, fa rehefa hizara toerana, rehefa hitady seza, dia mivovoa daholo ny mpanao politika hoe ty zahay mila mpanao politika mila an'izao. Tohizako ihany ny resaka pastera satria tsy valapatra ela be tsika hoe androany sa fa noho ny hoe antso zany an ho an'ny rahampitso hozy Felana ty hoe tsy mihemotra le fivoriana, andao hamafisina, efa tsy tolon'ny tanora irery zany izy ity fa raha hitantsika zany fanenjehana, fivarotana harem-pirenena, fanompoana olona hafa amin'ny firenena zay a, zay tsy voafehin'le mpitondra, mba tsy hitenenako hoe mpiray tsikombakomba amin'ny rehetrarehetra am'le mpanondrana rehetrarehetra ny mpitondra, ndao hijoro, andao hamafisina ny rahampitso, miantso ny namana rehetrarehetra, mpiasam-panjakana, ny administration rehetrarehetra, indrindra indrindra, aleo ataoko antso manokana ty pastera satria ohatran'ny adino zalahy le fivorian'ny tanora rahampitso satria hoe naletsika, miala tsiny moa miteny an'izany eto pastera satria spécial Gen Z androany an, voasambotra moa iny colonel Patrick iny an, de faly daholo ny olona zay faly an, eny na de niteny zavatra marina ary izy teto an, fa matoa misy fifanenjehana, misy zavatra tsy mazava ao zany, de mitodika manokana amin'ny mpitandro ny filaminana, indrindra indrindra ho anareo tafika, tsy efa sangy mihoatra ny loha ve ny zava-misy amin'izao? Ianareo indray no tokony tandroka aron'ny vozana, tandroka aron'ny vozona no mifanao an'izao, dia hoe tsy mifanaja, mifanenjika, hifamono ve isika samy Malagasy satria raha any amin'ny tafika moa efa misy disadisa, ahoana ny ataonareo hiaro ny vahoaka Malagasy? Ahoana ny ataonareo hiaro ireto tanora? Za tsy hiteny hoe ho avin'ny firenena intsony fa tanora ho an'ny firenena izay manana vision, izay manana hetaheta androany amin'ilay hoe fandrosoan'i Madagasikara. Nefa enjehina izy androany ohatran'ny tanàna tsy misy ray aman-dreny, ohatran'ny tanàna tsy misy fanjakana mahefa intsony satria raha manadihady tsika araka ny resako teto farany iny hoe pastera efa ohatran'ny gestapo ny zava-misy, izy moa namafisin'ny felana teo hoe rehefa tsy any amin'ny polisy moa le ankizy, tsy any amin'ny gendarme tsy fantatra ny misy azy, de iny koa hoe le sakafo tsy sahan'le olona hohanina satria omaly aho nanao publication ihany nahita an'le vidéo-n'i Miora moa iny, somary reraka ihany izy an, nampatahotra de za mihitsy niteny hoe ô ry zalahy sao de efa sangy mihoatra ny loha izany, inona ny ataon'ny ankizy izay ohatran'ny tena efa méthode izay ampiasain'ny rosianina any amin'ny toerana misy azy no ampiasaina eto Madagasikara, sanatria, za tsy miteny hoe manana porofo amin'izay fa mety mbola ho tonga amin'izany, sanatria ve efa tonga amin'izany stade izany isika de aingina ianareo manamboninahitra ao amin'ny tafika. Rehefa miresaka manamboninahitra ao amin'ny tafika moa hitodika manokana amin'ny miala tsiny manonona anarana eto Général Piculas sy any amin'ny Cemgam. Ianao izao ny lehiben'ny tafika. Dia amin'izao zava-misy rehetrarehetra amin'izao na disadisa eo amin'ny tafika izany eo amin'ny firenena, impiry izahay nanao antso avo. Dia sahanareo ve mijery Madagasikara amin'izao toerana misy azy izao? Avelanareo fotsiny hoe hifamono ny Malagasy. Tsy maintsy hifamono io satria misy vidéo-n'olona miseho akaikin'ny mpitondra izay misy aty andafy androany no tena nandalo kely tamin'ny masoko aho, gaga aho amle fomba fiteny. Androany enjehina le tanorantsika be dia be izay anisany tenenina hoe intellectuel ao amin'ny firenena fa ery ambadika misy tena za moa tsy hanambany olona fa tena tsy ao raha amin'ny resaka fisainana misy zavatra tsy mety any amin'ny fomba fisainana de androany manao vidéo de hoe ty ny terme nampiasainy tao am'le vidéo hoe efa tsy ady politique ty a, tsy adin'ny tanora intsony ty fa adim-poko de fa ahoana ny tanora zay mitaky ny fitiavan-tanindrazana, mitaky ireo mpanao mpanodikodina harem-pirenena, zay mpanao abus de pouvoir, zay mamaritra ny tanindrazana, zany ankizy ohatr'izany enjehinareo fa ilay ray laika Tsy haiko, za manko tsy tiako manonona anarany mihitsy fo moa PDG zany hono izy. Tsy haiko PDG n'inona fa inona zany an mba andraikitra raisin'ny mpitandro ny filaminana amin'olona ohatr'ireny izay miseho amin'io androany an donneur de leçon sa hoe sasany moa manao hoe ireo ny conseiller ny PRRM, ireo ny tena akaiky be amin'ny PRRM, miseho milay eto amin'ny tambazotra tseratsera, nefa ny PRRM no miteny hoe isika eto izay miteny marary ny firenena indray no mampiomehy ozy, miteniteny foana. Fa rehefa mitehaka an'le fitondrana sady miteniteny foana, aa reny ny tena izy. Zay no todiako aminareo tafika, mba tonga am'izay ny fotoana, aminareo mpitandro filaminana, tonga ny fotoana, efa mihoatra ny lohany sangisangy ny sasany, de hiafara amin'inona ity Madagasikara-tsika ity, nosy-tsika, hitsoaka aiza daholy? Tsy ianareo tafika rery zao manana basy, satria ny fahenoanay anazy a, efa be dia be ny fitaovam-piadiana miparitaka, amin'ny olona akaiky ny fitondrana ihany zany. Dia efa be dia be ny mercenaires ao amin'ny firenentsika, izay anisan'ny manenjika ireo tanora tanorantsika ireo. Dia zay ve ny zavatra irintsika ho an'ny firenena? Zay ny antsoko amin'ny tafika malagasy a, indrindra indrindra moa amin'ny jeneraly, miala tsiny nanonona anaranao, miala tsiny, miala fondro, miala salohy fito, fa mino aho fa tonga any aminao zany hafatra zany a, ary rehefa tonga ny fotoana, fantatrao ihany ny andraikitra tokony ho raisinao, tsy fantatra intsony hoe mbola tandroka aron'ny vozona ve ny miaramila sa efa tena hoe tandroka aron'ny fanodinana harem-pirenena, tsy fantatra intsony. Na ianareo samy miaramila ao ary efa tsy mifankatoky, mifampatahotra. Resaka puissance de feu moa ny resaka ao amin'izao sy iza no manam-bola. Na ianareo ary tompon'andraikitra manam-bola, manana basy, matahotra, indrindra indrindra reto tanora reto izay ny heviny no ny tiany avoaka, ny hetahetany ny Madagasikara handroso mba ho mamiratra ny ireo anie efa manomboka be dia be zao no efa manan-janaka amin'ireo, efa mieritreritra ny zanany koa ireo, nefa ianareo mitondra indray a mbola zao ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fanabadoana. Za te hiteny satria tsy terme an'le le bandy ray ataon'ny zalahy PDG ny zalahy reny teneniko hoe tsy resaka adim-poko zany ty ry zalahy fa manomboka hoe ohatran'ny ady ho an'ny izay intellectuel zay mba mamiratra, zay mba manana ny heviny sy ireto zatra mpanabado, ataontsika hoe ny mpanabado sy ny mahiratra, zany zany ny ady eto e, satria raha hitantsika zava-misy ataon'ny fanjakana am'izao, fanabadoana tanteraka ny vahoaka malagasy, tena fanabadoana ny vahoaka malagasy, populisme isan'andro isan'andro zao, foronina daholo ty rehetrarehetra ty, hitantsika moa nanenjehana ny sasany zao ny drone, rehefa afaka bombe de drone, de amin'ny manaraka tsy fantatra intsony hoe misy missile, de tsy fantatra intsony hoe androany moa colonel Patrick ny tratra ny zalahy fa rahampitso mety sanatria sanatria ho hisy tanora voasambotra indray eo hoe atao hoe andeha hamono ny PRRM indray amin'inona? Foronina daholo ty rehetrarehetra ty ka manentana ny vahoaka malagasy rehetrarehetra efa tsy adin'ny tanora zany ty, tsy tolon'ny tanora fotsiny fa ndao a ampiana ny tanora ireo a no ho avin'i Madagasikara, efa ho an'i Madagasikara e, fa tsy ny ho aviny intsony satria Madagasikara efa tena milentika dia milentika. Raha mbola mitohy zava-misy amin'izao, afaka 2 volana, hifampihina amin'ny Malagasy, hifampihina velona. Satria aza adino fa ny ady, ny géopolitique, ny ady économique misy amin'izao, tsy ho zakantsika Malagasy zany rehetrarehetra zay. N'inon'inona ny zavatra tenenin'ny zalahy mpitondra amin'izao fotoana, tsy manam-bola ny fanjakana ao. Zay mahatonga an'ireo manodikodina harem-pirenena samby mitady ho azy. Tsy fantatra hoe mitady ho aiza rehefa avy eo rahampitso, hitsoaka indray ve? Hanao inona? De tsy maintsy isika Malagasy samy Malagasy ihany hifampitady eto. Ny sasany moa rehefa voky de tsy maintsy mitsoaka foana. Zay ny ahako, pastera. Ya, misy fanontaniana ty apetrako amin'ny Felana. Manaitra le teninao hoe mangaro biby andavaka moa zay ozy anao nandritra ny 65 taona, le biby zany tao foana. De ampifandraisiko amle hoe matoa lôjika zany nandinika an'ity le hoe hery famoretana ty am'izao, hoe fa inona loatra no tena inona le enjeu ao ambadiky le fampanginana anareo? Satria eo ihany le hoe fahefana, oui, bien sûr, iny moa fa classique iny hoe manjary sao de mirodana ny fahefana. Fa inona mihitsy ny, tsy te hampiasa terme anakiray zay aho fa voatery hampiasa an'izy amy teny gasy izy, tsy haiko mamadika azy fa lasa teny ratsy, fa hoe rage le eo amy pouvoir mihitsy a raha vao ianareo no le proposition. Nanaitra masy ny teny Karine teto tamin'izy mbola teo hoe tsy nisy na iray aza ozy izy ny zavatra zay natolotray, tena taitra be a hoe na iray ny zavatra zay natolotray a no niraisin'ny refondation, nefa ny refondation tsy nisy raha tsy nisy ny Gen Z. Tsy resaky tsika aloha zany resaka hoe reconnaissance, tsy to ny fiainam-pirenena, tsy misy resaka hoe ingratitude na de tokony efa avelatsika any côté personnel. De ho za hoe fa inona zany le biby ao mahatonga any zareo tena misy rage mihitsy hoe tsy omenay ty, satria inona le izy, inona le enjeu ao ambadiky zareo zay zavatra reny? Sao de mba misy azonao zaraina aminay? Ie, marina aloha izay hoe nanome proposition zahay. Nanome zahay a proposition a paikady tanjanaka programa ho an'i Madagasikara avy amin'ny tanora. Zahay nanome an'io, tsy hoe zahay no inona fa fotsiny hoe mba hitenenana hoe ity zavatra ity a dia tsy nataotao fahatany fa nisy hevitra vina mazava tao ambadika. Dia nanome an-tsoratra an'io zavatra io mba tsy hoe mitabataba fotsiny ihany. Fa marina mihitsy ny tenin'i Karine fa tsy nisy na dia iray aza no vakiana angambany. Amiko ny mampatonga ny zareo tena mifikitra mafy izany a, ny fijeriko azy manokana aloha dia mipetraka foana le fitiavana fahazarana hoe ilay moramora. Io moa izany any anatin'ny sehatra rehetra, rehefa ovaina ny habitude anao a, hoe terena ianao izany a hanao changement de comportement, changement na any amin'ny resaka asa ary hoe changement de système, misy système iray mahazatra anao ka hiova système ny société, dia misy foana ny olona réfractaire, tsy manaiky hoe aa le teo aloha ihany nefa mahazatra anay, hianatra an'ity vaovao ity indray ve? Sarotra be izany, lavitra be izany. Za mahita hoe kamo zareo a hiasa saina sy handany herijika ao anatin'ilay tolo-kevitra, satria atao hoe mozatra izany a no hanala an'io a 65 taona ana fanandevozana tao anatin'ny néocolonialisme io. Mozatra. Mafy koa ireo mafia sy olona ataoko hoe ingérence étrangère izay minono ny tombontsoa eto Madagasikara, dia mety misy hoe avidité personnelle ve ao anatin'ilay izy hoe aa mora kokoa nge ny manaiky ny kolikoly e, mora kokoa ny manaiky hoe tia ny vola dia mangina, tia ny trano dia mangina, tia ny fiara dia mangina. Mora kokoa ny manao an'izany a noho ny hoe anda ianao hoe za tsy hanaiky fa andao ity programme ity no atao. Sarotra kokoa ny manatanteraka an'ilay fanalana an'i Madagasikara ao anatin'ny maloto. Dia mora kokoa ny mandray ny mena miraviravy satria io efa vonona, efa masaka, efa vonona eo am-pitoerana, tsy misy effort tokony hatao intsony izany fa efa anao ny miliara. Tsy mila mieritreritra ianao hoe inona koa izay eo ihany koa. Mipetraka ihany koa ilay fanambaniana an'ilay Malagasy manontolo izay ataoko hoe niveau ambany. Tsy faute-ny zareo a, tsy faute-ny satria faute-ny fanjakana no mampatonga ny Malagasy ambany niveau toy izao. Faute-ny fanjakana raha toa ka tsy mahatakatra. Ny tanora, izaho tsy miteny hoe faute-n'ny mpanavaozana fa faute-n'ilay système, dia kamo ilay olona eo an-toerana ankehitriny hanarina sy hiasa ho an'io asa io satria sarotra izany changement systémique izany. Dia tanana zatra mitsotra tsy afaka hivokona. Misy ohatran'ny hoe comportement réfractaire izany amin'izareo amin'ny fahitako azy manokana, hanatanteraka an'io zavatra izay mahasoa ny rehetra io hoe soa iombonana. Mahatonga mametraka zay fanontaniana zay mantsy an, de ohatran'ny iceberg ihany izy ity, le tazantsika ety ivelany zany an, ety ambony an, de le hoe adim-pahefana, iny ho an'ilay gouvernant iny, fa ilay faiseur de roi izay mametraka ny mpitondra, fijeriko azy no tena tompon'ny fahefana. Nareo ve tao anivon'ny réflexion nareo, ny think tank nareo an, efa nieritreritra an'izy io hoe sensibiliser-na ny vahoaka hoe misy ve ny pouvoir informel ara-tantara araky ny teneninao zay, zay tena tsy hamela an'i Madagasikara mihitsy hivoaka avy ao anatin'io rano io an, dia reo olona tonga rehetrarehetra eo efa zavatra efa voalamina daholo ihany, satria zao mantsy ty fanontaniana ity efa nanitikitika efa ela ary ho apetrako aminao ianao moa en tant que solotenan'ny mouvement ny tanora mpitolona. Vao nanomboka ny niakaran'ny colonel Michael teo Analakely an, de za nisy zavatra nitike anahy be, marina tao anatin'ny hafaliana be tsika tam'ireny hoe vaky Ambohijatovo hoe zay foana moa le izy, fa tonga teo Analakely tsika e, ah nandray micro ny colonel e, lasy ty e, nanao bal populaire e, fa za tsy haiko fa ohatran'ny malok'ila zany aho tamin'iny andro iny, ny olona faly nifanoroka nanao fety, za tsy misy zavatra za ataoko hoe ohatra misy zavatra tsy mi-colle ho ahy zany. De fa inona de ozy ny olona hoe enao koa de efa mitady raharaha, efa mitady korontana, nozaraiko ihany le izy, aleo aho za no diso, zarako aza za no diso, iza moa ny haniry loza, fa hoy aho hoe tsy nahatsiaro ve nareo Gen Z hoe ny voajapy teny am-panidinana ilay tena foto-kevitra, za tsy miteny hoe fahefana, le hoe tokony nareo mitondra, zay foana moa ny tenin'ny olona, oui marina zany, fa le zavatra nivoizinareo zany nataon'ny olona fitaovana hakana fitondrana fotsiny. Fa le olona tonga teo efa nanomana zavatra en parallèle de zara ara nisy an'i Gen Z nanapoaka de afahana miditra, satria raha niditra fotsiny, miala tsiny amle fiteninareo taloha, degany be teo an, de tonga de hita be fa eto zany izy ohatrany hoe mba ohatrany hoe mba, miala tsiny fa ohatrany hoe nasiana suppositoire de tsy de tena marary loatra fa alefa tsofoka moramora le izy, de une fois tafiditra de avy eo hoe bye bye Gen Z, merci beaucoup fa miala nareo. Fa d'ailleurs na amin'ny fomba fitenin'ny zareo ara de efa misy lapsus révélateur be hoe ah tsy hainareo ty politika ty fa aleo anaovanay azy, mianara nareo, ohatrany te hiteny zany hoe ty anie tsy kilalaon-jaza e, arak'izay ka nareo ve tsy mahatsapa hoe voajapy vao niainga mihitsy le mouvement nareo an, de efa flouté le izy an, fa tsy hoe namadika tolona ry zareo fa tsy ao anatin' zareo mihitsy le tolona e, fa nararaotin' zareo le tolona anareo de avy eo an dégagena anareo rehefa tonga teo ry zareo. Ary fona analyse politique ny aty mijery an'le tête-n'ny olona am'izao an, tsy esoriko ny filoha fa ry zareo rehetrarehetra ao an sahirakirana mitelin-drora mijery an'le izy, satria tena henoko kenda hoe misy tête-n'olona efa fantatra be dia be efa mpanao an'le fandehany an, teny amy CCI Ivato reny an, hoe fihaonamben'ny tanora, ohatran'ny fotsy volo ny ankabeazan'ny hitako teny fa tsy haiko aloha, de eo aho zany tena ohatran'ny hoe tsy ho afaka mihitsy hoe tiako ty zany an, de zay ve zany le mangaro biby an-davaka ny teninareo hoe raha zany no izy, ho possible ihany ve zany hoe hametraka système atsika nefa le système misy olona mihitsy zay miaro an'le système tsy hirodana? Zay zany le tiako hoe tsy nahatsiaro ve nareo hoe voajapy hatramy voalohany ya? Eny e, le izy aloha tsorina ny marina fa mora loatra ny nandresenay, mora loatra. Tsy nisy niomana izahay hoe. Vita sahady. Naharesy aho fa ohatran'ny samy nitaitaitra teo hoe ouais, vita sahady ve? Tao amin'ny ankizy bénévole ary moa dia fianiano mihitsy hoe hay, vita sahady ilay izy nefa ny tsika mbola nafana fo be sy ny sisa. Tsy niomana mihitsy ny tanora hoe ho vita sahady satria izahay nieritreritra hoe amam-bolana iny zavatra iny an, ohatran'ny tamin'ny 2002, tena hoe ho lava be izany ny tolona nefany an, naresy tampoka teo aho. Dia misy ihany ny ahiahy mahakasika an'ilay hoe, izay moa no itenenako an'ilay hoe parachutage e, satria izay tsy nahafantatra an'i Randrianirina Michaël mihitsy teny an-kianja. Misy ara ny vidéo miparitaka momba azy manenjika mpitolona. Izay moa izany tena tsy nahafantatra mihitsy e, fa tonga moa izany izy. Dia ao anatin'ilay naïveté izany hoe bon, be dia be ny tanora, merci Capsat, merci Capsat, ho ahy manokana ny merci tsy misy raha tsy miova tokoa ny rafitra. Mipetraka ny rafitra madio manompo vahoaka vao mipetraka ny merci, fa tsy hoe mbola vao hanomboka isika dia izay izany ny eritreritra hoe eto vao tena hanomboka ny ady. Ho an'ny olona nianatra dia vita ny teny an-kianja, rehefa mandresy ny tolona, eo vao tena hanomboka ny ady satria tsy mitovy daholo ny zavatra takian'ny rehetra. Misy ny tanora mitaky jiro sy rano, ho anay tena fanovan-drafitra, ny sasany mitaky federalisma, samy manana ny zavatra toriny. Tsy voatery hitovy hevitra nefany misy ny marimaritra iraisana. Hiverina eo amin'ilay hoe parachutage, ho anay manokana dia izay mieritreritra mihitsy, ho ahy manokana moa izany e, mieritreritra mihitsy aho hoe nanomana izy, moa izay koa no ni-présenter-na an'azy taminay hoe olona efa nitolona io, olona efa nitolona io tamin'ny 2023 nogadrain'i Rajoelina dia nahatoky ianao satria l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Donc raha ennemi an'i Rajoelina izy donc notre ami, dia nanantena izany hoe tena lasa ity, hanomboka amin'izay ny ady eo ambony latabatra, hanomboka amin'izay izany no hanao proposition amin'izay afaka ho alefa ireto proposition antsika ireto an. Kinanjo kinanjo, diso fanantenana tanteraka satria manahy aho miteny an'ity ary mety tena hampa en danger ahy fa ho anay izany dia Rajoelina 2.0 ilay zavatra ataony. Izaho tena manahy mihitsy manokana amin'ny hoe cheval de Troie izy. Théorie ny ahy ity, théorie hoy aho. Rehefa nahita Rajoelina, théoriako izany, hoe rehefa nahita Rajoelina tena mamay ity zavatra ity an, dia aleo aloha miala kely an, dia mody asiana olona eo hoe naresy ireto tanora ireto an, dia avy eo ireo an, taomintsika tsikelikely. Izay ilay hoe samboriko tsirairay laisany. Dia ho anay izany, ho anà aloha izany, hatreto, raha tsy miova ity fitsimbadiky ny tantara ity, dia cheval de Troie no fahitako azy. Satria vao nahita ny Siteny aho teo, satria Siteny efa fantatra fa orange, ary efa fantatra tamin'ny 2018 nanao ny hetsika C11 amin'ny fomba langage politika no mivadibadika, dia efa nazava hoe hafahafa, tanana zatra mitsotro ity zavatra ity, tena tsy ho tafapetraka ny système, kanefa ao anatin'ilay hoe l'ennemi de mon ennemi est mon ami, dia natoky ihany, nieritreritra ihany, nisy fanantenana ihany hoe sao lahy mba hety ihany ity zavatra ity, ka andao apetraka ny proposition, tsisy tsy vitan'ny fampiresahana, andao apetraka ny lofitra ihany hoe alefa arany, andao, andao hiresaka. Nandrapatonga ny tamin'ny février, mbola nifampiresaka soamantsara, mbola nanantena fa indrisy, indrisy fa io moa ny zava-miseho iaraha-mahita. Ny orange no recyclé, ny gros bras fahiny lasa mpanohana, ny orange londohany tany amin'ny faritra lasa mamorona fikambanana, ary eo no mahavoafandrika anay satria eo ilay hoe be dia be ny GNGN, be dia be ny GNGN. Ny eritreretina, ilay arme ny eritreretina izany hoe Gen Z, Gen Y manohana Gen Z, Gen X koa hanohana Gen Z. Hoe andao ity atao révolution intergénérationnelle mihitsy satria mouvement Gen Z dia tsy Madagasikara no namorona azy fa mouvement révolutionnaire maneran-tany io an. Dia nieritreritra mihitsy aho andao rangahy atao mouvement générationnel mihitsy an, révolution générationnelle mihitsy an, ndao hifanohana. Raha lazaina fa tsy ampy traikefa ny Gen Z, raha lazaina fa tsy mikatona loha malemy ny Gen Z, andao isika Gen Y hifanampy amin'izareo. Andao ny Gen X hifanampy. Andao hifanampy daholo, ny foronina ny antafa, ny foronina ny vato, fa tsy mahaleo ny sarotra satria lasa koa izy mba namorona. Ary ny tena poizina, tena namosavy ny tolona dia hoe reo le orange taloha, reo le base politikan'i Rajoelina teo aloha no navadika lasa ilon'ny fanavaozana, aron'ny fanavaozana, ho an'ny fanavaozana, fanavaozana, fanavaozana. Déjà eo amin'ilay hoe fanavaozana dia efa tsy mifanaraka amin'ny vina satria fanovana ilay notakiana fa tsy fanavaozana. Ohatran'ny hoe eny e, efa maimbo recyclage mihitsy izany ilay hoe fanavaozana e. Ary teo izahay angamba no miaika hoe naive an, naive izahay an, nanaiky hoe fanavaozana. Fanovana hatramin'ny farany no notakiana fa tsy tokony nanaiky an'ilay hoe fanavaozana. Kinanjo moa indrisy ankehitriny tena mahatsiaro tena voafitaka izahay. Tena mahatsiaro tena voafitaka ary voafetsy mihitsy e, voafetsy. Tsy nitaingina akory fa ohatran'ny hoe tsy nitaingenana akory fa ohatran'ny hoe mody nirebirebena. Nisy karazana ohatran'ny hoe voile mihitsy izany mody napetraka teo alohany hoe ao fa maharesy anareo aho, kinanjo aho, rehefa afaka ny voile. Zafy ihany kay no lekisesy. Ka zay indrindra mantsy. Vetivety kely Pasitera azafady. Misaotra Ifelana, misaotra, misaotra, misaotra betsaka tamin'izany vision-nao izany. Zay tiako tsindriana fotsiny hoe ho antsika vahoaka malagasy amin'izany hoe Ferana tsy mbola nanao politika. Zany fisainana zany an, teneniko hoe à 90% marina zavatra teneniny. Tsy zany ve ny tanora tokony hianatra politique ry PRRM? Sa zay ve ny rehefa matakatra ny zava-misy ny tanora de enjehana? Rehefa matakatra ny zavatra ataonareo any ambadika any de enjehana, de atao hoe tsy mahay politika? Mino aho fa henon'ny vahoaka malagasy rehetra rehetra zany fanazavana zany an, vao tsy hoe mpivory miaraka aminay Felana, tsy hoe fa niresaka zay talohan'izao fandaharana zao an, fa tena hoe zao izy vao mihaona aminay vao miresaka ary izy irery no miresaka, tsisy olona nanome anazy zany hevitra zany, matoa tonga am'zany de hoe be dia be ny tanora mahatsapa fa misy zavatra tsy milamina dieny voalohany io zavatra io, de mbola mitodika amintsika rehetra rehetra hoe tsy an'ny tanora irery tsony le tolona ry havana malala fa antsika rehetra rehetra, antsika rehetra rehetra satria nisy erreur de casting hatrany voalohany le izy, rehefa miteny i Moustane sy RGL androany hoe de iny mihetsika daholo ny compte fake hoe io fa voakarama, io fa mila amerina fitondrana teo aloha, io fa tsy fantatra intsony hoe iza no te hamerina an'iza ary n'iza miaraka amin'iza fa ohatran'ny mifamahofaho daholo ny zava-misy de tsindriana androany hoe efa dépassé zany fomba fijery hoe andao ho an'i Madagasikara ny hijoroana rapitso, andao hijoro isika rehetra rehetra, tsy ho avela rery reo tanora reo satria miainga daholo moa raha mijery le compte fake manao commentaire ny sasany sy miteny ihany aho, tena ohatrany manamaivana izay tanora izay mikatsaka ny tombotsoan'ny firenena fa aoka tsy hihemotra amin'izany hoe nareo ry Ferana sy ny namanareo rehetra rehetra fa mino aho sy manantena. Hijoro daholo ny ray aman-dreny rahampitso hanohana anareo ary hanara-dia an'izany fomba fijerinareo izay. Androany anjaran'ny tanora indray ny mampiseho masoandro ny ray aman-dreny hoe misy antony. Ity vokany hoe nampianarina ny tanora fa tsy manaonao foana ho an'ny firenena. Rehefa le ray aman-dreny eritreretina tompon'ny fahefana tsy tonga saina, andao isika rehetra hanampy ny tanora hijoro hatrany na dia mandeha ny fanagadrana ny fanenjehana. Mino aho fa tsy voasambosambotra fahatany ireny ankizy ireny fa hijoro itsika hiaro an'zareo. Zay no tiako tsindrina Pasitera, miala tsiny nanapaka anao. Ya, tsy maninona ka, mety tsara. Fanontaniana apetraka amin'ny felana, satria misy an'izay, io tsy misy hoe ifanomezan-tsiny hoe naïveté fa na zay zao ara dia sur le tas no teren'ny fiainana mahay politika fa tsy mpanao politika. Hita zany zay le lesoka teo an, ho anah aloha, zay nahatonga anay nanangana le atao hoe gardien de la révolution satria tsy le hetsika anareo tamin'ny 25 septembre aminay ny révolution fa iny karazana prémices iny fa c'est pas encore la vraie révolution. De nanangana zay le gardien de la révolution hoe le foto-kevitra anao arovana fa ohatra tadiavin'ny sasany ho anterena sahady le izy. Zay zany lay foto-kevitra zarainay aminareo eto ka occasion ty an ametrahana le tena révolution. Le révolution teo de hoe zavatra tena hatrany fotony, hatrany amy 65 taona lasa nofongarina eto ty. Tsy hoe ady amy colonel Michael io koa ma, tsara hitsy kely amin'ny ny olona, tsy hoe andeha hirotsaka an-dalana raha-piso tsika hiady amy colonel. Le izy mantsy avilin'ny olona hoe tsy tianareo mihitsy io mpiandry io, lasa avily amina olona le izy hoe non, le système no edivana nandritra ny 65 taona. Ialana tsiny amy colonel Michael fa izy no mireprésente le système androany fa tsy izy le système. Zay le antony. Raha-pitso mety hisy olon-kafa indray ao mireprésente le système, de mbola ho edivanay koa raha mbola manaraka le système zay foana. Zay zany le logique. Ary tiako averina tsara eto fa misy olo antena aminay: "Ianao hoe pastera tsy leo manohitra fa hatramy Rajoelina ianao de efa nitabataba." Ty tsy resaka hoe leo aniza fa eto a, tant que mbola tsy mipetraka le zavatra nedivana zay zao koa ane mba misy zavatra atao e. Ary marina ny teninareo hoe ataovy ny raharaha pastoralinao fa aza miditra aminy. Tokony ho zany fa tsisy manao. Tiako be le teny Karina teto hoe fa iza nanao an'izy ty rehefa tsisy anao? Tsy ahita tory mihitsy aho hoe aha, za efa mialatsiny, tsy mirehareha, za efa fonctionnaire belge, j'ai ma vie ici en Belgique. Ina ny raha niako lorondoha mbola anao fandany miaraka amy Felana, amy Dania, amy Karina, de hiasa loha, de tsy matory, de miantso olona, de atao aby ty rehetrarehetra ty? Raha tena tiako de aleo za tena anao ny asam-piangonana, saingy la nature a horreur du vide, tsy afaka ny angina amizao tsika. Donc mialatsiny aho fa le système misy ny corrompu hatramy mpanao politika rehetrarehetra fa tsy ny mpitondra ihany. De ah, zany fanontaniana apetrako amin'ny Felana hoe fa nieritreritra ve nareo Gen Z sy ny le Gen Z zany aminy tsy fikambana tsony fa tena hoe efa tentaculaire be tsika, mouvement zay mitovy hevitra, hoe raha fijeriko le parti politika rehetra ao Madagasikara aloha, majorité, misy ihany mety hiavaka ray roa raha be indrindra, fa ny majorité a tena ao anatin'le système daholo fa tsy anti système. De ahoana no ataotsika rahampitso? Ataotsika hoe tafapetraky ihany lay tolona resaky hoe tsy hoe fandravana fitondrana, mbola tsindriko tsara zay masy ny erreur anteo aloha. Ny erreur anteo aloha, tolona égal miala Rajoelina sy ny forongony. Le définition tolona mihitsy amiko no diso, fa ny atao hoe tolona de hoe miova ny système. Ka io na i raha mora favori arany ao rahampitso, tsy manambany azy a, ka izy ny manao an'le système vaovao, za hifidy azy, tena lazaiko azy. Na i ana mpivarotra anany ananiny ery, rehefa le système any ao manao retraite ao politique, lasa miverina eny ambony polipitra zay any a. Ka ny tiako tenena hoe ahoana no ataotsika, ataoko hoe tsika aloha zany dans le sens hoe zay olona mitovy hevitra manoloana an'izay zavatra zay hoe. Ho avy ny mpanao politika rahampitso nanao antso nareo i Dany hoe tongava hiaraka hianome hifanatevin-dalana aminay izay mitovy hevitra. Reo olona reo nefa ny fahalalako azy de miandry kendry tohana fotsiny mba hiakarana eo am'izao eo ambonin'ny fitondrana zao, de oa sao de hanararaotra ndray izy hoe reo fa misy tataka ndray ho an'ny Gen Z, avy any Gen Z, ka ahoana ny balise neritreretinareo cette fois-ci, parce que on s'est fait avoir teo aloha, de ataoko angamba fa on va plus se faire avoir fa androany ia. Ie, ekena izay hoe le système politique ihany koa dia tena maloto. Misy 400 mahery sa 500 ny parti politika eto Madagasikara. Asa hoe même pas 20 % andreo, même pas, je dirais, 5 % andreo ve ny manana programme mazava sy idéologie mazava toy ny parti politika rehetra maneran-tany, fa ny ankamaroany aloha dia sasany ny anarany no enti-mangataka, système défaillante ny politika, olona malazalaza kely sy ny sisa. Io moa izany efa nisy niforona vaovao indray. Ho anay manokana aloha hatreto, ny stratégie politika zany a dia tena hoe consensus, zany hoe ao anatin'ny izay ilay teneninao izay hoe mouvement izy a, tsy izao felana no afaka hiteny momba an'izay hoe inona no ataonay rahampitso, satria izay ihany koa no mahasarotra an'le mouvement Gen Z. Maro ny atidoha ao, maro ny tanora nianatra, teny mandefa ny hoe manana master fa manao cash point. Maro ny tanora nianatra, manana hevitra, manana vina, dia te handray anjara ihany koa. Samy chacun veut ao anatin'izay zavatra izay zany. Le hoe tanora no ankehitriny, tanora mihitsy no ankehitriny, satria 70 %, même plus, tsy teniteny foana satria tsy mivoaka ny stade farany, fa peut-être miany mananika ny 80 % any a, raha raisina ny tanora latsaky ny 40 taona eto Madagasikara, dia ireo a ilay masse populaire. Io masse populaire io mahantra, io masse populaire io tsy manana fahefana firy izay hoe andehanao inona. Mety misy ny tsirairay qui sort du lot, mahavita tena, mahavita manana fiainana tsaratsara. Araka ny teninao teo hoe misy maro ao ny tanora manana ny maha izy azy, afaka tsy manao an'io zavatra io, tsy voatery hila toerana, tsy voatery hila vola, fa marary mihitsy a ilay vina, ilay hoe rehefa tonga any ivelany ianao a, dia ny zavatra tenenin'ny olona voalohany vao mitenena hoe Malgache io na avy any Madagasikara aho, dia zavatra telo no heninao voalohany. Voalohany, cinq pays, firenena mahantra aloha. Faharoa, resaka maki na resaka vehivavy, hoe ay, vehivavy any aminareo hono tsara tarehy. Izany hoe tsisy maha izy azy an'ilay firenentsika mihitsy izany. Tsy afaka hijoro amin'ny maha izy antsika mihitsy izany tsika rehefa any ivelany, hoe any aminay anie tsy izany ihany no any e. Misy zavatra tsara be hafa any, fa tsy hita io satria takon'ilay fahantrana. Io fahantrana io ihany io resaka ilay vehivavy io. Io fahantrana io ihany io resaka hoe mahantra indrindra isika, kolikoly a. Dia tsisy zavatra hitan'ny olona izany ankoatra raha tsy hoe dessin animé Madagasikara. Tsisy zavatra maha izy antsika mihitsy izany. Tsisy zavatra mba afaka hireharehanao mihitsy hoe za fier. Hiteny ianao hoe za fier satria zao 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 zao, dia valian'ny vazaha ianao avy eo hoe kinareo ara ny mahantra indrindrako, konareo ara ny be kolikoly. Dia voadona kely ihany ianao hoe andray kosa. Dia izay izany le zavatra mampijoro ny tanora. Ny rahampitso tsy hay moa, tsy izao felana no hiteny hoe inona no ataonay na inona no ataonay, fa misy, tena misy. Za tsy miteny hoe tsy manana nininona ny tanora, tsy manana eritreritra amin'ny rahampitso, tsy manana eritreritra hanao parti politika. Be dia be ny mieritreritra fa ny tanjona dia iray tsy mivaky ary zavatra mafy, zavatra madio no iainana rahampitso fa tsy hiaina anaty zavatra maloto. Izay izany no tena hoe eritreritra. Ny hoe tsy ho hampalasa ao anatin'ny piège rahampitso dia io no mampatonga anay miresaka an'ilay assemblée constituante. Izay no mampatonga anay miresaka ny assemblée constituante ary io moa ilay tenenin'ny mpanatsatso foana hoe ah nareo mitady seza. Ho ahy manokana milamina be ny fiainako. Raha mijanona tsy hiresaka politika intsony rahampitso aho, mahafinaritra be ny fiainako. Tsy nila nitolona akory aho dia nety ny fiainako. Fa raha za irery no mety nefa ny havako, ny any ambanivohitra, ny zavatra rehetra ianareo any an-dafy mahafantatra tsara ahoana ity tapitapy saingy ity an! Ahoana ity resaka jombilo mangataka tapitapy saingy ity? Fahantrana ange izany e! Na ianao ary tafa amin'ny fiainana dia ny fianakavianao tsy maintsy hoe ianao efa tafa ianao deba mba andefaso vola kely aloha e! Mba andefaso kely! Tsy maintsy ianao izany hitarika amin'ny bole foana. Ka tsy aleo ve miara-tafa daholo isika rehetra rehetra? Miara afaka daholo, miara mba manana zavatra daholo toy izay hoe za rery mahavita ny tenako, vitako ny tenako satria za nampianarin'ny ray aman-dreniko, afaka mahaleo ny tenako aho, veloko na ny havako ara veloko, fa hafahafa ihany hoe za rery no handeha dia ny hafa tafajanona ery ampita tsy tafita satria tsy ampy fampianarana, tsy ampy opportunité, tsy nomena fahafahana, tsy nomena ilay lalana hoe aty ny lalana mankany. Hanoro ianao an, hametraka ianao hoe ah izao atao, izao atao an, eo ihany koa ilay kolontsaina izay manapoizina antsika. Any izany ilay resaka tena hoe fanovan-drafitra hoe Marina ihany ny tenin'ny PM rehefa miteny izy hoe ilaina ny fanovana toe-tsaina. Fa ny fanovana toe-tsaina dia manomboka amin'ny tena. Les 32 millions de Malagasy mihitsy no mila manova toe-tsaina voalohany indrindra. Ary manomboka avy any ambony no exemple. Enao any ambony manana ny fahefana no manomboka voaloha hoe satria za no afaka manao azy. Ohatranà za zao a. Na milamina ara ny fiainako dia satria za afaka aho izany an, mahafoy fotoana, afaka aho mahafoy an'izay foyako aho dia mandeha aho. Fantatro fa ilay mpivarotra anana atsy ambadika atsy tsy afaka andeha hitolona, fantatro fa ilay mpitarika sarety etsy tsy afaka hadeha, fantatro fa ilay mpitarika moto ery, ilay taxi moto tsy afaka ny épicerie, tsy afaka ireo handeha. Zay aho, za zany no afaka handeha dia mandeha aho. Ary ity tolona ity an, dia tsy hoe hitolona indray fa mbola tsy vita ilay tolona satria ilay zavatra ilaina mihitsy mendrika tsara kokoa tsika, mendrika ny tsara tsika manankarena Madagasikara ary manana ny maha izy azy, mendrika ny tsara ny Malagasy, mendrika mpitondra madio, mendrika mpitondra intègre, mendrika ho exploiter-na de manière éthique ny harenantsika ary isika tsy niomana, izay ny zavatra tsy fantatry ny Malagasy. Tsy niomana isika satria any ivelany anie Mad Max e, any ivelany Mad Max. Io Donald Trump ni-declarer la guerre Venezuela, Iran, mangataka an'i Groenland, manasaraka ny OTAN, hoe ny Etats-Uniens, ny Européens. Mandeha ny guerre économique chinois, mitady ny guerre ny ressources ry zareo. Aza adino fa efa ela isika no ni-depasser ny pic ny stock ny pétrole mondial. Rahoviana isika vao tonga saina hoe hiomana? Isika izany tokony manana maha izy antsika ary isika tsy mivavaka fa hiteny an'ity zavatra ity hoe manana ohatran'ny hoe nitahian'Andriamanitra izany isika hoe tokana, nosy ankiray tsy manana voajaha. Tsisy conflit amin'ny resaka sisintany. Mba tena efa sanjilantsika anie izany zavatra izany e! Sanjilantsika izany. Surface maritime antsika, manan-karena isika. Manana ny tokony haha izy antsika isika raha ny zavatra ananantsika. Tokony afaka hihambo première puissance mondiale isika rahampitso a! Ary afaka ho épicerie bio an'izao tontolo izao rehefa Mad Max any any ivelany. Satria tsy maintsy ho izay. Raha misy mahatakatra ny resaka géopolitique dia mahafantatra soamatsara. Fa ho avy ny guerre des ressources. Ho avy io guerre io. Fa isika tsy niomana. Rehefa manana fanjakana mafy isika, manana fanjakana mahery, manana fanjakana mijoro, manana ny maha izy antsika, tsy ho sahin'ny mahery mihitsy, tsy sahin'ireo lehibe ireo mihitsy no handeha hanao ny hoe ampihimamba antsika. Fa isika malemy, dia izay indrindra ilay tolona hoe manana ny maha izy antsika isika, tokony tsika hijoro. Izay no maha tsy tolona anay tanora rery an'ity zavatra ity. Tsy toerana no ilainay, tsy toerana no maha-ory anay. Tsy toerana mihitsy. Ny maha-ory anay dia ny souveraineté an'i Madagasikara. Ny souveraineté nationale an'i Madagasikara no maha-ory anay satria menatra izahay. Mba mankany an-dafy izahay fa vao miteny izahay hoe Madagasikara dia zavatra ratsy no fantatry ny olona momba an'i Madagasikara. Ataonao ahoana ny hijoro? Ataonao ahoana no mbola hitraka hoe aa tsy izany ka! Fa mila manana ny maha izy azy ny fanjakantsika, izay vao afaka hijoro amin'ny maha izy antsika isika, mendrika ny tsara kokoa isika ary manana tsy lanin'ny 32 millions raha ny potentiel an'i Madagasikara no tena exploiter-na. Izay no mahatonga anah miteny hoe misy olona réfractaire satria sarotra kokoa ny manao ny mety noho ny mandray ny mena miraviravy. Ary izay no mampatonga ilay olona be dia be voakarama nareo, any nareo, nareo mitady seza satria izay no eritreritr'ireo olona ireo. Rehefa izy no manao dia vola nenazy ny lasantsiny. Ho anay, souveraineté nationale no lasantsiny. Mitsinjo ny taranakay izay. Tianay hoe ny zanakay rahampitso na ny zafikelinay rafakampitso handeha indray hanao tolona Gen Z, hifampitady amin'ny lacrymogène sy ny grenady. Amin'izao fotoana izao efa mandroso ny teknolojia. Ny tolona afaka 10 taona na 16 taona izany mety efa attaque ciblée avec drone. Aiza no hamelanay ny taranakay hanao an'izany zavatra izany? Mety tsy ny fanjakana intsony no contre antsika fa mety tena hoe hégémonie mondiale mihitsy no hi-contre hoe aa tsisy malagasy izany toy ny mahazo ny any Palestine. Manahoana ny famonoan-dry zareo ny Gazaoui? Miteny miteny daholo ny mpiaro ny zon'olombelona fa nga misy mihaino? Dia izay zavatra izay mila fantatry ny malagasy hoe tsy androany ihany ny andro. Ary ho an'izay niteraka rehetra tokony ho tonga saina hoe andao tsy hamela trosa ho an'ny zafikelintsika, andao mba hataontsika ny adidintsika, tsy hanao soa tapany, mbola tsy vita ny tolona, tsy manao soa tapany fa rehefa manao dia manao tsara, fa rehefa tsy hanao tsara dia aleo tsy manao. Zay angambany. Misaotra anao. Mazava ny tantana ry vahoaka malagasy. Mamaky ny message-n'olona eto aho dia mi-relayer an'izy dia ny ankapobeny dia hoe tsy mila mitaha tsika am'ireo any ivelany amin'ny niveau intelligence sy ny intellectuel ary rehefa mandinika aho araka ny teninao eto hoe eto indray mety hisy olona hanaratsy ahy hoe mpanavakavaka, tsy zay fa c'est un fait. Hoe nandeha tamin'ny fitondrana teo aloha sy ny ankehitriny an, nisy teny nataon'olona zay, teny nataon'olona ty an, nahatonga saina hoe pasteur je croyais qu'on avait déjà touché le fond, fa mbola misy fond, mbola kay mbola tsy mijanona, hitanao ohatrany hoe mianjera anaty lavaka zany hoe mihaino anao zany efa tontona hoe mbola tsy mitontona fa mbola azo le olona miandry an'izy hipokany, ohatran'izay le sensation zany, ohatrany hoe aiza zany faran'ity lavaka ity Madagasikara ity, de lasa ny saiko hoe rehefa misy olona ray roa telo éveillé, éclairé, mandefa torche, manipy an'le torche, mbola tsy mahita an'le farany akory an, fa mba manandrana mijery an'le lavaka tsy hita ny farany an, de manelingelina an'le olona le izy. Ka za mahita hoe an, ohatran'ny tonga amina phase tsika raha tena hanao révolution an, dia efa ela niteny an'ity teny ity hoe f'angaha tsisy olona afa-tsy reo an ao Madagasikara. Miala tsiny aminareo mpanao politika fa niodikodina teo tsika, ianao niteny 65 taona fa le taty aoriana tsisy afa-tsy reo ve? Mandinika anareo zao mijery nomination, dircab, DG, ministre, sisa, recyclage nefa hoe refondation ny saika nataoko vazivazy an'izay hoe gouverne république de recyclage ty fa tsy république de refondation, de. Reo zao misy olona nianatra, zavatra ça se voit anie, fa ohatran'ny hoe fananina brakena mihitsy hoe tsy maintsy am'ireto ihany, raha tsy ao anatin'ny TIM, tgv, MMM, sy ny sisa dia tsy maintsy reo, de hoe meo olona, meo olona, reny olon'ny ranona, na le fomba fiteny ary de efa ahitana le hoe efa mi-plafonne zany tsika hoe tsy miala am'ireo. De mahalasa saina ahy eto zany mieritreritra hoe raha izany no zava-misy a, dia tsy zakan'ny olona ilay tsy hoe akory fanondroana azy fa ny fampisehoana hoe iza marina izy. Zany hoe nareo zany ohatra mitondra fitaratra de ohatry ny ahoana ny état an'le firenena sy le mpitondra dia atao eo alohany eo a ilay fitaratra dia tsy zakan'le zavatra hitany. De enao le mitondra le fitaratra indray no vakiny ny vavanao au lieu de izy ny mandeha misolo akanjo na misasa fa le mpitazona fitaratra no mahatezitra azy hoe fa manina nasehonao ahy ny lotoko sy ny tsikokoko. Ka izay ty ho sarotra am'ty raharaha ty hoe tsy zakan'ny olona le izy, ka eto zany a misy teninao zay mba hanentanako ny olona eto aho, mamela ahy raha hitondra fanentanana amin'ny olona, efa lasalasa fotoanantsika ho amy rapitso. Tsy mbola averiko, tsy fidinana ho fanoherana ny colonel Michael, ary raha ny tokony ho izy ara de tokony hiaraka aminay ianareo ao amy refondation raha vous êtes honnête et sincère tam'ilay pacte ny fanarahana tamy voalohany hoe tolona tsika ity, tsy hoe tolona anay, satria ny zavatra tokony hisy rapitso de zao hoe ho atsika rehetra izay matsiaro fa mba efa mba mahiratra kely de tokony hidina rapitso, satria masy misy miteny hoe ah, nanay efa manomboka midina vidim-barinay, nanay efa manomboka mba misy jiro mirehitra any aminay. Ianao mihitsy no tokony hidina le nahazo vidim-bary midina, ianao mihitsy le nahazo jiro mirehitra no tokony hidina, satria io kolotsaina io mbola tsy ananantsika malagasy hoe arovako zany a le minimum ary hanatsara zay masy ny tenin'ny felana teo, hanatsara. Ahoana ny anatsarana an'le izy? Aty ampita aty ianao malala tsara, aty vao zavatra kely amin'ny tombotsoan'ny olona fotsiny voakitika de efa mamay be ny grevy kely, mbola tsy le natsika ary efa tena miatra aman'aina, mbola hoe andeha sa tsy andeha na ny olona ty, mbola zavatra tsisy fotony de fanaovana grevy. Izay toetsaina zay no tokony asarotiny atsika, fa tsy hoe io masy ny olona miteny ah, nareo zany voaingana loatra ny pastera nisy an'le rotaka teo, satria rotaka foana moa no anatin'ny lohan'ny olona, de amin'inona ndray tsika zany, de ahoana ndray? Non, izy anie hoa tsy rotaka e, izy anie tsy grevy e, fa eto de hoe tao tohizana le zavatra efa natomboka, raha zay ngamba no azo itondratsika azy. Ka dia misaotra anareo miteny an'izay. Nisy teny nataony Dany zay teto maly nahafinaritra ary averiko eto hoe rehefa nanontaniana izy hoe ahoana nareo sy Karine reto sy ny namanareo, mbola sa ve nefa ny fantatra zao fa efa mandrangaranga violence ny eo ampita, de ozy izy hoe aleoko ozy izy maty any an-kianja toy zay maty eo am-pandriana. Nanaitra be zay phrase zay, mety hipetraka eo amin'ny annales ny histoire Madagascar zany phrase zany, citation alaza be. Non, c'est vraiment, c'est très, ça me touche personnellement hoe marina tokoa zany, ho faty any anie, mety ho faty ny avokisana koa ara sasany, de mba mampisy dikan'le fiainana. De eo no misy zavatra mba fanontaniana kely na de fa lasa ary hoe somary nalahelo aho, tena nalahelo aho vao alohan'tsika hiditra teto a nijery ny publication nataony Génération Y officiel hoe ifampitady isika. C'est pas possible, c'est pas possible, les jeunes. Zay hoe fa qu'est-ce qui s'est passé? Tena raha mialatsiny aho no nanarana raha bandeau rouge, tsy mahagaga Gen Y no miteny an'izany hoe ifampitady tsika de amy rapitso. De ty antany amy fiainana hoe ono aho, mba za moa curieux de nature zay e, aiza ho aiza ry zareo influenceur tena niaraka taminareo tamy voalohany am'izao manoloana an'izao situation zao? Za tsy miteny hoe ho avy ve ry zareo, mba manahoana, mba misy trace ve hoe, satria zareo miteny hoe miady amy tsy rariny. Mba te hanontany kely aho, mba ohatrany nalasa saina kely azy zay zavatra zay, tsy napoizinao ty fanontania ty fa napetrako ihany le izy. Ho ahy manokana aloha zany, ie, sur les réseaux aho. Fa misy moa izany ilay resaka écran ity. Za ito io manao solomaso an, voafetra ny fotoana hijerevako réseau. Izay tena important ihany no jereko ao an, opinion publique no tena antony anaovako réseau an. Tena allergique-na vente en ligne ary tsy manaraka influenceur na iray aza. Ny hany influenceur arahako dia i Joely irery ihany satria tena hoe manala azy aho ary ampisainana. Somary condescendante kely izay ihany moa ny toetrako an, dia izay no mahatonga hoe tsy manaraka an'izareo. Rehefa nahita an'izareo teny an-kianja dia nalahelo satria rehefa mipoaka ny mandeha ny mandeha dia tsy hita ny alehan'izareo. Asoriko manokana Bolo, asoriko manokana satria izy tsy nanao an'izay zavatra izay. Fa ireo influenceur kosa dia ohatran'ny hoe manahy izany zareo amin'ireo les clients-ny an, satria ny azy marché an, économie ny azy. Ary tsy, amiko aloha dia tsisy vina mibaiko azy. Tsy mahafantatra aho hoe iza no influenceur sy manahoana. Raha tanisainao influenceur za arany an, vao tamin'ity herinandro ity aho no nahafantatra hoe misy Tahina Forte izany. Misy, vao tato ho ato aho izany, tamin'ity tontolo ity aho vao nahafantatra hoe misy influenceur an'izao hono, misy an'izao hono fa ry influenceur izany an, tsy tena mitory ny vina amiko. Laissez-moi être honnête. Amiko ry zareo an, dia tena mijery ny client cible, izay ny azy. Satria ilay izy koa izany an, tache d'huile, ilay vina, dia ohatran'ny nahatsiaro voadona ny sasany satria eo foana ilay teneniko hoe objectif no mampihetsika ny olona. Teo isika niombona daholo hoe miala Rajoelina, miala Rajoelina sy ny forongony an, be dia be ny fahavalon'ny Rajoelina dia nandeha daholo ny rehetra, client an'zareo an, contre an'i Rajoelina, dia nandeha izy. Fa ilay izy, ilay olana, tsy Rajoelina irery anie no olana e. Olana tena olana ny Rajoelina satria tena nanao ampihimamba ary tena i Rajoelina no tena ataoko hoe namosavy ny karazana tolona ny Malagasy voalohany satria tamin'ny andro Rajoelina vao nanomboka izany atao hoe fandrobana izany. Dia ry zareo tena hoe manenjika ny client-ny izy izany e, matahotra ho very fihinanana ny fahitako ny influenceur. Ary mbola misy ary influenceur amin'izao ampiasain'ireo tsy maty manota mandoto an'ilay vina satria tsy ao anatiny io vina io. Tsy vinany azy ho ahy fa lasantsy ny vola, vola sy voninahitra ny lasantsiny. Ary mampanahelo ihany hoe za ity tsy mivavaka ity an, no tsy manenjika an'izany zavatra izany an, fa ny olona izay milaza, miala tsiny aminao aho pasitera, miala tsiny aminao aho nefa maniry hoe mba tokony ohatra anao daholo ihany no mpitarika ondry rehetra hoe mba mijery an'ilay ondriny hoe mahasoa ny ondriko aloha dia ariako any ity pilipitra pastoraly ity fa mahasoa ny ondrinao ihany koa ny politika. Satria rehefa politika daholo tsinona ny zavatra rehetra. Dia eo izany ilay tena hoe tsy ao anatin'ny zareo ny vina e. Fa clientélisme ny azy dia hoe ah ilay client anay migrevy daholo ka raha izay tsy higrevy dia izay izany miaraka amin'ny Rajoelina. Izay aloha ny fahitako an'izareo. Fa tsy manantena an'izareo koa amiko dia qualité no mikaonty fa ny quantité tsy maninona na tsy misy ary. Satria atao inona moa be tsy androfana e. Rehefa tsy ho any amin'ny vina. Ilay be tsy androfana tsinona lasa mitarika bole fotsiny ianao. Mitarika fotsiny ianao hoe olona tsy misaina, tsy mieritreritra izany ohatran'ny hoe ianao izany eto manao devoir dia eto amin'ny ilanao misy olona tsy mahay n'inon'inona dia ianao mahavita ny devoir anao dia tsy maintsy ianao hanao ny devoir an'io anankiray io koa. Ohatran'ilay tany am-pianarana hoe misy bandy akama tsy dia mahay dia aoka izy za mba ataovy akia ny devoir-ko dia omeko goûter ndry. Ianao mahantra, izy tsy mahay, izy manam-bola, amenao azy ataonao ny devoir-niko. Ianao mila goûter dia izay no fahitako an'izareo aloha. Fa tsy fanambaniako an'izareo aloha e. Moa koa ilay influenceur izany za tena contre an'io resaka influence influence io. Amiko ny olona tokony hisaina amin'ny atidohany satria izay no maha homo sapiens biby fetsy antsika, samy misaina amin'ny atidohany, tsy tokony ho influencena izany. Fa ry zareo manararaotra. Ny ataoko hoe habadoana, manararaotra ny habadoana ry zareo a, ary manararaotra na ny zavatra amidin-dry zareo ary anie indraindray zavatra tsisy dikany io moa izany indraindray mampimenomenona anà hoe mijery zavatra ianao mba intéressant ny zavatra jerenao a, tampotampoka avy any pub-na zavatra tsisy dikany ataon'ny influenceur, tena hoe zavatra vita sinoa tsy manaraka ny tokony ho éthique sy déontologie mihitsy hoe zavatra ity zavatra ataonao ity anie zavatra pollueur, misy pollueur éternel any anatin'ilay izy, zavatra ho an'ny zazakely nefa tsisy critique mihitsy izany, tsisy fieritreretana mihitsy, tsy manana éthique mihitsy ireo olona ireo amiko. Contre raha ny hoe resaka influenceur, dia tsotra ny teniko, qualité fa tsy quantité. Ka raha ny influenceur, ekeko hoe arme ry zareo tena, fa raha ny nataony zareo aloha mandraka androany a, dia mandiso fanantenana. Enga anie mba diso aho, enga anie mba tena hoe diso tanteraka, maniry aho ho diso. Ya, i Ostana sao dia manako lazaina dia amara-panina antsika rehefa avy eo antany any felana zay hoe aiza ho aiza ny fanomanana ny rapitso, inona ny toromarika tsara omena ny olona, satria mety zay zao mahaliana ny olona hoe raha ho eny zahay ahoana sy ahoana sy sisa. Ny amin'ny rapitso a, dia tsy tokony hisy fanararaotana. Manararaotra ny orange, miezaka mitaingina. Raha miteny aho hoe orange tsy manavakavaka, fa ireo olona tsy manana vina izay mandeha amin'ny lasantsy vola. Manararaotra izy ireo. Ny olom-pirenena manana vina dia mahafantatra ny tokony ataony. Mitondrà pancarte. Ohatran'ny teneniko teny an-kianja taminy talohan'ny naharesena tamin'ny 11 octobre ihany hoe tsy mety ny tolona Ramona, samy mitondra ny vina. Raha misy isavasavany izao a, za mitondra pancarte foana. Justice climatique, justice sociale, satria mipetraka ihany koa ny lutte des classes. Be dia be ny zavatra afaka angatahana, samy mahafantatra isika. Raha ohatra ka ho avy ny eny ambany tanàna na ireo olona mahatsapa tena, satria tsy ankanavaka io fa izay Malagasy rehetra mendrika ny tsara daholo. Mendrika ny tsara daholo ny Malagasy. Tsisy Malagasy tokony ho ariana izany hoe ho atsipy any amin'ny océan Indien ve ny Malagasy. Fa ny Malagasy rehetra dia mitovy. Za felana mampitovy tena amin'ny mpitarika sarety eny Anosibe n'aiza n'aiza, tsy mampitombo ny tenako amin'iza n'iza fa mitovy daholo tsika, dia samy manana ny maharary azy, na an-drenivohitra na ambanivohitra, na Antananarivo na Tanindrana, samy manana ny maharary azy. Mety ny maharary anao, soraty an-taratasy, aza avela ho moana ny tolona, aza avela hoe ny tavako fotsiny no entineny na ny lobeako fotsiny, fa asivy taratasy na dia taratasy kely fotsiny raha misy ny zavatra tianao angatahana mba tsy hampamoana ny tolona, dia ho eto ny fitakianao. Tsy voatery hoe resaka refondation hoe tsy tianay ny refondation sy ny sisa. Io aloha no misy, io no tokony miaraka amintsika. Andao izy ho resintsika lahatra, ho resintsika lahatra izy amin'ny vina. Raha tsy manana vina izy a, dia ndao ampiantsika izy nomena ny vina, satria milaza izy heno a, dia ndao ho eny am-pilaminana. Mahafinaritra be koa anie ny grevy am-pilaminana e. Teny an-kianja teny a, raha tsy nisy ireny toratoraka ny gendarme ireny dia nahafinaritra be teny satria débat ny teny. Débat ny citoyen izany nisy rangahy be niresaka taminazy sy ny sisa hoe izao ny Madagasikara iriko, ohatry ny ahoana ilay Madagasikara tianao a? Dia ho eto. Misy miteny, ity tiako tena hoe ahitsy eto. Misy miteny hoe fa maninona moa nareo izany tsy mahandry ny concertation nationale? Comité d'organisation tao amin'ny concertation nationale aho. Comité d'organisation aho. Nandroso ahy soso-kevitra fa misy foana ny sampona, tsy mifanaraka amin'ny eritreretina. Za tsy pour ny médiocrité. Je suis contre la médiocrité. Contre total aho, 100% aho contre ny médiocrité. On mérite le meilleur. Manana zo hanana ny tsara indrindra isika. Manana manam-pahaizana afaka manao izany isika, dia ndao hitaky ny tsara indrindra. Takiana foana ny tsara indrindra fa aza mionona amin'ny zavatra kitoatoa, aza mionona amin'ny zavatra tsy dia mety. Na hoe aa tsy maninona io e, tsy hitan'izay tsy nanao azy io. Ndao hitaky ny tsara indrindra. Mendrika ny tsara indrindra isika. Mahazo an'izany ny volantsika ry Malagasy. Mahazo an'ilay tsara indrindra ny volantsika. Rehefa miteny aho hoe ny volantsika dia ny lova navelan'ny razantsika ho antsika dia mahazo ny tsara indrindra ho antsika. Ka ndao ho takiana io tsara indrindra io. Hosintomintsika ny fanavaozana hoe tsara indrindra ny tediavinay ahy fa tsy le eo eo ihany. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Nosintanina. Misaotra anao Felana tena faly izahay manana anao. Tanora zay manana ny maha izy azy. Mino aho fa henontsika daholo zavatra notenenin'i Felana teo ary tsy maintsy natao ity fandaharana androany satria betsaka ny fanaratsiana an'ireo tanora tao anatin'ny 48 heures zay. Teo moa nisy voasambotra. De eo hitanareo fa mitovitovy fomba fijery daholo ireo tanora ireo a, hitanareo tsara fa tsy hoe tanora voakarama, tanora te hanakorontana fahatany a, fa manana vina ireo a, manana hetahetam-po ireo a, maninona tsy arovana, maninona no enjehana? Misy antony daholo ny fanenjehana an'ireo tanora ireo ka araraotina moa izay raha ohatra ka rahampitso tafiditra en ligne moa izahay na tsy haiko miankina amin'ny fotoana pasitera de ho hita eo ny tohiny. Mino aho fa ho tanteraka soamatsara tsy misy horakoraka, tsy misy fanenjehana, tsy misy famonoana, tsy misy fisamborana ary mitodika amin'ny administration rehetrarehetra ao Madagasikara hoe maninona raha hiarovana ny tanora fa tsy hoe ekena atao fitaovana fotsiny ianareo hanenjehana ny tanora ohatran'ny zava-misy amin'izao. Maninona satria raraoty kely ity pasitera faraparany satria noho ny CST rahampitso zany an, alohan'ny hisarahantsika. Tena resahana rahampitso zany le dossier mikasika ny fanamborana mamaivay ao Madagasikara. Mino aho fa tsy ho hisy ohatran'izany amin'ny tanorantsika hoe ho samborina de hamoronana dossier atao hoe atteinte à la sûreté de l'État. Inona moa le nanenjehana zareo roa taoriana teo iny, association des malfaiteurs. Tsy hitako ny zavatra mitombona am'le hoe association des malfaiteurs ho an'ny tanora. Ohatran'ny ty vazaha voasambotra hoe niray tsikombakomba tamin'i Patrick, le couple Guy Barea zay efa niasa tao Madagasikara ihany amy resaka recouvrement des dettes fa ohatrany manana disadisa, miala tsiny miteny an'le izy hoe ohatrany manana disadisa minisitra ny fitsarana de iny moa voasambotra any a, voasaringotra any izy mivady a, de ho hitantsika eo ny tohiny, de mino izahay, mino isika rehetrarehetra hoe tsy hanaovana dossier ohatr'izany ny ankizy samy mijoro. Efa trop le teo hoe association des malfaiteurs. Inona zany ny naha malfaiteur an'le ankizy izay mitaky ny zoany, manahirana. Mino aho fa ny mpahay lalàna sy ny mpitsara rehetrarehetra tsy hanaiky an'izany na ho hisy ny fanamborana. Mino aho, mitodika aminareo magistrat rehetrarehetra hijoro amin'ny mahay anareo ianareo tsy handray baiko midina hoe hi-condamner nareo ankizy ireo amin'ny zavatra tsy misy dikany fa Madagasikara iombonana izy ity a, firenena iaraha-manana, tsy maintsy mijoro isika. Misaotra mankasitraka antsika rehetrarehetra mpanaraka. De aza adino ny fotoana rahampitso a, miaraka amin'ny tanorantsika ery Analakely. Ya, mankasitraka antsika rehetra amin'ity harivariva ity. Misy. Mety efa tsy haiko efa mi-passe any aminareo ny information fa zahay koa dia manao hetsika am'izao fotoana zao an, hiarovana ireo tanora izay azo lazaina hoe niharan'ny antsonjay, fa tsy de hoe antsonjay ihany fa le tena le cause mihitsy, le hoe zon'olombelona, dia hisy fiaraha-miasa zay ho angatahanay aminareo an, atsy ho atsy raha sitrapon'Andriamanitra, fa misy collectif na cabinet n'avocat zay efa niresahana aty ivelany amy resaka droit de l'homme, lutte contre le droit de l'homme, zay mba hiaraka hilahatra amitsika, ka eo ampandinihana ny fivoriana amizareo zay amin'ny herinandro. Raha ohatra ka raikitra ny fifanarahana, dia tsy maintsy misy participation citoyenne le, satria tena aseho mihitsy hoe cause nationale, cause commune. De efa ampitaiko aminao satria anao anatin'ny ekipan'ny stratégie anareo hoe mila fifanomezan-tanana zay no tonga de nandray le initiative amin'olo le hoe ry Karine sy ry sisi zany aloha mi-devancer ny zavatra hitranga, mba tsy hoe hanao pompier tsika efa may ny trano vao inona no atao. Dia miteny moa ny hoe ny magistrat ozy muselé, ka justement mpisolo vava iraisam-pirenena aty ivelany a, efa nifampiresaka, efa misy ekipa malagasy miresaka amizy ireo a, hoentina am-bavaka mba hi-aboutir le izy, satria za mahita koa hoe mila mizotra koa tsika amina instance internationale amizay mampahafantatra le cause, fa tsy ampy tsony le ao Madagasikara. Tsara le midina an-dalana, tsara le mandeha amy radio, Facebook, fa mba ho raisin'olo au sérieux tsika. Efa manao ny contact amindreo télévision sasantsasany aty ivelany a, efa mandeha ny tractation, dia zay synergie zay no ilaina koa. Amiko zany anisan'ny tolona daholo, fa amin'ny endriny juridique, amin'ny endriny communication, dia zay no vaovao tsara ampitaina. De efa manantena fiaraha-miasa aminareo tompon'andraikitra rehetrarehetra ao amin'ny Gen Z zany. Ny hafatro farany angambany de ho an'ny fanjakana mahefa. Apetrako ho anay manokana aloha, anay eto amin'ny fikambanana Fanorenana Miabo, Gardien de la Révolution, dia zay tsy manana olombelona ho fahavalo, fa saingy kosa raha misy le olombelona miezaka ny handrava an'ilay foto-kevitra, tsy hoe ataonay fahavalo, fa voatery zahay mifanandrina aminy ara fanehoan-kevitra. Ka io moa misy mandray an'le izy ho zavatra personnel, mampalahelo, tsy olana zany, fa aloha hazava le izy hoe raha mbola mahatsapa anareo fomban'olombelona io hoe nanao erreur na noho ny tsy fidiny na ny teren'ny olona, ka mbola afaka manao marche arrière, de mbola averiko foana hoe zahay vonona foana, n'iza n'iza no eo. Zay zany tsy manana afaka n'iza n'iza mihitsy, fa le foto-kevitra foana io moa tsy zakan'ny olona aminay hoe ianao zany hiara-hiasa amy ranona nefa ianona nanao zao. De zao hoe: dites-moi un nom politicien à Madagascar qui n'a pas de casserole, lazao eto iza am'ireo. Fa zany hoe io moa fanaon'ny olona, rehefa tonga ny ilavana azy zay vao avoakany zalahy ny dossier-ny, fa rehefa tsy mbola manelingelina de samy manapiripiry reo anie, mifankahalala daoly e, de mifampiandrikendry toany e. Ary zay teny zay no araraotiko aminareo dimy lahy, todika aminareo efa-dahy ankoatran'ny colonel Michael. Fantatray tsara mihitsy ny tension interne misy eo aminareo. Tsy hoe ampirisika anareo aho hoe manaova fikomiana, fa raha mba misy na anakiray aminareo efa-dahy fotsiny mampisintona lakolosy ka milahatra amy vahoaka, za milaza aminareo fa be de be ny zavatra miova. Ka sao de mbola occasion ho anareo ty ahafahanareo mi-se racheter, satria ty situation ty anie androany mety mi-arranger anareo e, fa io tsy hijanona eo. Ary ty tsy adin'ny Gen Z rery, fa conscientisation ho an'ny Malagasy ray manontolo. Ka eritrereto ihany ry mirahalahy izy mirahalahy isany anareo dimy lahy ao anatin'ity fiaraha-mitatana moa zao filazanareo azy, tsy fantatro tsara raha tena zay aloha, fa zay ny any no hafatra. Ka ho an'ireo namana zay mbola mifatotra, de miangataky zahay ny amotsorana azy ireo, satria ataoko koa ngamba fa misy fetrany ihany ny fotoana azo hitazomana olo anakiray raha mbola mipetraka ny présomption d'innocence. Fa raha ohatra ka efa mihoatra ny tokony ho izy a, efa sangy mihoatra ny loha zany, fa efa hery famoretana fa tsy décision de justice intsony. Ka na hanao ahoana filazantsika azy hoe, na hanao ina moa ty filazana izy ty, fanaraha-maso judiciaire nareo, tsy olana zany. Fa tokony hajana ny lalàna satria lalàna no idivantsika mba hipetraka eto tan-dalàna. Misaotra ho an'ireo namana izay nikasa niditra satria nisy mihitsy teo nanao tentative hiditra ny namanareo an, tsy mety tafiditra mihitsy izy, tsy haiko inona ny olana, dia ankasitrahana ny fiezahana niezaka niditra teo fa noho ny olana teknika dia tsy tafavoaka le izy. Mirary soa anareo rahampitso tsika mianakavy zay ho eny dia aza mety miditra, tiako hafatra ho antsika ho anah manokana ty, avy amiko manokana hoe aza miditra ao anatin'ny provocation ataon'ny olona, io mantsy ny fandrika zay ho ataon'ny olona, aza miditra ao anatin'ny fihantsiana fa ataovy toy ny tsy misy zany fa ny tanjona iombonana no tazomintsika hatramin'ny farany. Tsy fantatro mbola misy teny farany tian'i Felana atao ho an'ny olona ve alohan'ny hisarahana sa efa izy zay? Ny teny farany angamba dia fankasitrahana amin'ny fanomezana fitenenana feon'ny tanora. Tapaka. Tapaka ny any amin'ny felana any angamba no misy olana. Rahampitso zany hostanina amin'ny carte sur table indray zany. Oui, rahampitso zany andrasantsika amin'ny carte sur table de jerena indray zany inona ny vaovao mahaliana ao fa ohatran'ny misimisy ihany izy zany. De ho hita eo ny Angamba tohiny. mety tapaka mety lany batterie angambany izy fa isaorana be dia be izy eh, efa tena nanao effort be ho amin'ity androany hariva ity. Mametraka ny veloma mandra-pihaona amintsika mpanaraka ny pejy rahampitso dia mifanao fotoana eto tsika, mety misy ihany koa ny direct avy any an-kianja raha zay no ilazana azy dia manaraha ny pejy eto ihany tsika rehetra. Mirary soa antsika rehetra tompoko. Veloma. Mirary soa, veloma.